Ry havana, dia mbola ho ampitomboinao aminareo mandrakariva ny fahasoavan'ny Tompo Jesoa. Amen. Hivavaka isika. Endre ny hafalianay Tompo, feno haravoana ny fo amam-panahy satria nomenao indray izay taona vaovao. Nampitomboinao indray Tompo ô ny andro, ny volana, ny taona hiainanay. Mankasitraka indrindra misaotra Anao izahay. Ary mino izay Tompo ô fa Ianao le efa tia anay hatramin'ny taloha ary mbola tia anay koa hatramin'izao no mandray an-tanana ny fiainanay amin'izao taona vaovao izao. Koa dia tsisy azonay atao fa tsy ny manolotra ny fonay, manolotra ny fiainanay tsirairay avy Anjakanao ry Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao irery no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Arahaba ry ilay nohasoavina, ny Tompo homba anao. Izany fiarahabana nataon'ny anjely ho an'i Maria izany koa no entinay arahabana anareo ry havana, noho ny fahasoavan-dehibe ka nahatratra an'izao taona vaovao 2025 izao. Ry havako, fotoana fifampirarian-tsoa izao, koa dia indraminay ny tenin'ny mpanao salamo ao amin'ny Salamo faha-126, ny andininy fahatelo manao hoe, Eny, zava-dehibe ny nataon'i Jehovah ho antsika, ka dia faly isika. Amen. Izany no iombonana ry havana. Voalohany, iarahana misaotra an'Andriamanitra aloha. Misaotra an'Andriamanitra noho ny amin'i Jesoa Kristy, ny amin'izay efa nataony tamin'ny fiainanao, ary mbola ataony, ary mbola hataony ihany koa. Faharoa, zava-dehibe ao anatin'izany ilay fahaizana mifaly io. Faly isika. Dikan'izay izany ny antom-pisiantsika ary ny fototry ny fiainantsika rehetra dia ao amin'ny Tompo e, ao amin'i Jesoa ary tena zava-dehibe izany ka tsy tongatonga ho azy ny hoe mety heverina hoe mandeha ho azy fotsiny hoe iny ny taona vaovao sy ny sisa fa tena tsapa mihitsy ny asan'ny tanan'Andriamanitra mikarakara antsika ry havako ary manome an'izao taona vaovao izao dia izany no miteraka fifaliana. Fifalian'ny zanak'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny fifalian'izao tontolo izao. Ny fifalian'ny zanak'Andriamanitra dia ao anatin'izany koa ny fikendrena hatrany ny fanomezam-boninahitra ny Tompo. Ka dia faly isika. Averiko an! Eny, zava-dehibe ny nataon'i Jehovah ho antsika, ka dia faly isika. Efa nanao Izy, ary mbola hanao. Dirariana izany izao taona vaovao izao. ho an'ny fiainan'ny tsirairay, ho an'ny isan-tokantrano, ho amin'ny asa, ny fianarana, ny adidy aman'andraikitra sy ny sisa rehetra dia izao, ho taona hameno ny Tompon'ny fahasoavany ka dia azahoantsika fahombiazana ary havana ity taona ity. Araka izany, hanao zava-dehibe, hanao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanao ny Tompo, izany no irariana. Koa izay hanao fanadinana amin'ity taona ity dia irariana mba ho afaka soamantsara. Raha misy ny mitady asa dia mba hahita koa, ary indrindra misy ny mba haniry hanana tokantrano amin'izao taona vaovao izao dia ny Tompo anie hanome azy vady sahaza. Ohatr'izany koa tsaroana manokana ny tsy niteraka, mitady zaza. Irariana ry havana mba ho taona hamalian'ny Tompo ny vavaka nataonao hatramin'izay ka dia mba omeny taranaka fara aman-dimby. Dia ny tsy salama mba ho sitrana soamatsara ihany koa. Ary ireo manana olana samihafa izay mety tsy ho takatry ny saina Dia ny Tompo anie hamaha izany amin'ny fomba mahagaga ka dia hoy aho teo hoe taona mba handraisanao valim-bavaka lehibe ny rariana ry havana amin'ity taona vaovao ity. Aza adinoina anefa fa izany rehetra izany koa dia mitarika atao hoe fanoloran-tena ho antsika mba hahafahan'ny Tompo tena miasa koa eo amin'ny fiainantsika dia izao an. Havaozy ny fanoloran-tena. Ary misaotra ny Tompo ny amin'ny fa mbola velona isika dia irariana mba tena handroso hatrany koa ny fanompoantsika an'i Jesoa Kristy ao amin'ny fiangonana misy antsika tsirairay avy. Noho izany ary ry havana dia izao, irarianay mba ho tratry ny ela indrindra, irarianay mba ho tratry ny taona mitsingeringerina eny ianao, ary isaky ny mitombo ny taona dia mitombo koa ny fahasoavana omen'ny Tompo ka aza miala, aza miala amin'i Jesoa. Fa Izy no mahalala ny mahasoa sy ny tsara antsika ho antsika rehetra amin'ny maha mpiandry tsara Azy. Mahafantatra ny mahasoa antsika ary indrindra miambina sy miaro, izany ilay mpiandry tsara, miambina sy miaro andro aman'alina. Dia aza manary havana fa taona tsisy zavatra ratsy izany, taona tsara ho anao ihany koa izany ity taona 2025 ity, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'izany rehetra izany. Amena. Andeha araka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay izay any an-danitra ô, misaotra Anao fa mbola mampanantena anay Ianao fa hanao zava-dehibe, zava-mahagaga ihany koa amin'ny fiainanay amin'ny ho avy rehetra. Ary atombokao izany amin'izao taona vaovao izany. Noho izany Tompo ô, izay efa mba nentin'ny mpianakavin'ny finoana, nentin'ireo mpino, namana, anabavy, rahalahy, tsirairay avy efa mba nangatahany teo anatrehanao, efa nandritra ny atao hoe taona maro na volana maro na andro maro, dia mba henoy re Tompo, eo an-dapan'ny fahamasinanao, ka mba valio vavaka e, izay efa mba nitalao teo anatrehanao hatramin'izay. Dia irarianay Tompo ô, ny mba hifikiranay mandrakariva aminao ihany koa, ary hanaovanay mihoatra aza noho izay nataonay sy efa nataonay, hanaovanay mihoatra noho izany indray ity taona ity, satria fahasoavan-dehibe ary zava-dehibe no efa nataonao tamin'ny tsirairay avy. Dia aoka mba ho fety ao anatin'ny fifaliana, ao anatin'ny fanomezam-boninahitra Anao, izany no tanterahanay amin'ity anio ity. Mivavaka manokana izay. Mety misy ihany Tompo ô, tena mahantra, tena sahirana, na dia izay ho arapaka anio aza dia mety mbola ho tadiavina. Tsy fantatra izany fa zao kosa e! Mba vonjeo ireny Tompo, mba vonjeo ireny mba hiara-paly koa mba hanana ny anjara masoandrony na dia anio fotsiny ihany aza fa irarianay dia ny amin'ny manaraka rehetra. Dia irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy izany. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.